Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Nangatakangatra. Tantara nosoratan'i Adamonjy. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nangatakangatra. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahatelo. Lasa aiza daholo ary ny olona rehetra teto le ty toa mivadika nangina be tampoka zany ny tanàna? Sa ve veraka de lasa nandeha natory? Ry. Fa inona ry ataon'lah ty ry taretra a? Fa inona ry ataon'lah ty Za maninona lah maninona lah? Zao zavatra ataon'lah zao ko tsy manao inona hono ilah? Mba andramiko hamaha voliko fotsiny re izy a! Hay azafady ary e! Fa maninona moa zany ny valina sady ny volonao nefa tena ohatran'ny tena milay be rangahy ianao amin'ilay izy teo e! Izany ve? Tena mbôkôzy zany e! Ka ohatran'ny maharary ny lohako amin'ilay tsy zatra mirandrana angamba, dia izay no antony hamahako azy. Fa mba ampio aloha izy hamaha haingana an'io dia mba vita vetivety amin'izay e! Ankehitriny ry Brime. Iza mampianatra anao io? Tairo ary e! Sady efa kely sisa ange izany dia vita e! Nefa raha ohatra ka kobon-dRamana hatramin'izao angamba dia blem be indray. Aza milimena ialahy lesy fa ny antsoa tonga. Tena tsy afeniko aloha fa ohatran'ny hafahafa izay ity sipa ity e! Aiza ve rangahy? Efa betsaka ihany ny volo novahako teo nefa ohatran'ny miverina mirandrana ho azy indray izay vita. Tena mba kobon-dRatareta raha ve le zavatra koboko e! Tena ohatran'ny tsy ao milamina ity ka! Tena aleo aloha mody handeha hipipi fa tsy raharahako rangahy. Mama! Fa ahoana izao e? Tena zavatra mitokako marina. Fa, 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 lasa aiza ity izy teo ah? Tena, ta, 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 tareta, tena, tena tsy koboko e. Tena, te, te, tena lozinina lesy ity e. Tena tena zavatra mitokako no sady tsiporitra tampoka indray ako. Na ny akoho aza dia mangovitra hatramin'ny lohalikako. Fa angaha ny lahy irery ihany e? Rehefa ho aiza lesy ialahy? Aa! Taretra! Aratso aloha e! Aratso lesy a! Fa maninona ary azany? Dia manao inona ato amin'ity trano ohatry ny hafahafa be ity koa? Marina raha tsy mampatahotra be daholo izay jerena. Dia aiza koa izao ny varavarana mivoaka ato? Andriamanitra ô, feo an'iza koa izany mampatahotra be izany e? Marina raha tsy lolo izany. Aleo haingana mivoaka ato ko. Nefa aiza izay lalana hivoahana ato e? Aleo aloha miantso vonjy sao dia mba misy maheno ihany ka. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Viva 98.8. Moramora aloha ialahy fa inona ary ity e? Manaraha fotsiny lahy dia izay. Oay! Ary ary inona ity izany vohitsako izany e? Marina raha tsy ohatran'ny. Mangina fa inona ary ity e? Ahoa tsy loviko amin'ity lamba ity e? Mama! Fa, fa, fa toa faty. Olo-ty ry Tareta e. Sady jereo nge fa sady mitiritiry be le izy e. Tena faty vao io io. I Sovolo ity io maty io a. Tena loza ity marina. Fa ahoana ary izao e? Efa niteny an'lisany angaha fa hafahafa be hoa ity tanàna ity e. Lisany tsy nihaino ahy mihitsy. Mangina aloha lahy. Sady jereo ireo ambony latabatra ireo fa toa taolam-paty ratsan-tanana sy taola-madinika. Andriamanitra ô! Ireo izany ilay akoho nataontsika mitsamitsaky teo. Bleh! Tena izay indray ilay izy. Tena matahotra aho lesy e. Blem a! Blem! Avia aloha tsika! Aa ka! Aa e! Fa fa angaha tsy efa any manaiky? Aa izy asaina milalao miaraka aminao fa za matahotra ka! Sa tsy maninona raha ty akamako ty no alefako makany? Mandala resy makany fa za matahotra ry Tarita. Elah very ty adala le tsisy saina ty, iza no tadiavin'lah ho any? Mandehana lesy elah makany fa za matahotra. Milalao fotsiny ange ny ilan'elah any e. Inona koa ary ty mahazo an'lah ty, elah ve mitapy e? Androany lesy zany tsika vao ho faty e. Mangina rangaha fa tsy Ohatran'ny reny tsy lehilahy ireny ialahy. Tsy misy maty tsy amin'ny andron'izany ity e. Andao hiodina aty ambadiky ny trano aty. Manaraka fotsiny lahy dia manaraha moramora. Tareta! Ta! Misy tanana mangatsiaka be nge ilay samy misafo ny tarehako izany e! Mama! Aza dia kanosa velona lesy e! Iza koa no hisafo ny tarehan'lahy eo? Tarehy feno monomono be io ko mba hisafo. Tena Matotra lesy zany e! Tsy mivazivazy amin'lah zany ah! Ta, tana, tanana manga, mangatsiaka be! Je, je, jereo fa i, Aiza eo fa aza manao izay mahasorena eo ialahy! Avelako irery eto ialahy fa ataovy. Taritra, taritra! Aza mba manao an'izany lesy moa fa inona ty ataon'lah ty e! Tena feo an'i Erika sy Koroka ry ty izany a! Andao jerena izany angaha lahy. Andao fa feo miantso vonjy izany. Aa tena tsy ho any lesy a! Mandehana lahy raha te ho faty ihany koa. Andraso eo vetivety aho fa tsy maintsy jereko izany fa izany ity nitondra an'ireny taty e. Za kosa aloha tsy hijanona irery eto e! Aleo miara-maty amin'lah ihany raha izany ko! Haingana lahy. Andao ary e! Tafavoaka tao ihany aho marina. Ary lasa aiza daholo ary ireo olona niaraka taminay ireny e? Dia lasa aiza koa Tarita sy Blem? Ary inona ireto zavatra miampatra amin'ny tany ireto? Marina raha tsy aleo hijerena? Andriamanitra ô, fa toa faty sady ohatry ny olona nisy nanakenda ange izany e! Sady ny sasany aza toa miala masony. Tena loza ity marina. Aleo asiana fandosirana mihitsy ka. Anio no andro faha efatra. Eto aloha miafina. Lasa izy izy teo. Dia tena tena tsy haiko ilay tena valaka. Efa hoe za nge fa miteny an'lisany fa lolo ahy iny sipa iny e. Mangina ialahy ka. Mangina. Tena tena olona ity zany mihazakazaka zany e. Aleo ialahy hanaovako azy. Tonga dia velesiko amin'ity hazo be ity. Esa roa. Taremo! Manaiky ity fa inona ty ataonao ty e? Tena saika maty aho marina. Tifi-janahary tsy nahavoa an'ilay teo. Fa taiza ialahy ty e? Tena zao rangahy. Andao hody izy izy mitsam. Maty aty tsika amin'ny farany. Tena efa saika maty aho. Hay lolika ala tsy vanona iny. Tena nangataka angatra ity tsika. Ny blem-ako izao dia Le solom-body ondry lasa lelolo iny. Sa zany tokoa ity le hoe ny vola tokoa kay alolo? Aza mitapy eo lesy e! Efa niaina ary ity no ilana ahy ka mbola mianiany ihany ialahy a! Dia ahoana ary ity ry Manaitra? Ialahy no tompon'andraikitra amin'izao. Ahoana amin'ny ahoana le mitapy ity fa andao ndeha hody e! Mbola mitady hanao inona indray lisany? Aleo angamba aloha izao lesy no ndeha atao e! Inona indray e? Aza manosika lesy f'inona ary ty a! Taretra ihany lesy ny manosika avy ao aoriana ao a! Ialahy no ohatran'ny rian'ny tsy handeha reniko izany lazain'la fa manosika an'la. Aona, misy lalana mivoaka ve ity? Hum, tena tsisy lesy a! Nefa ange ity tadidiko tsara fa teto tsika le niditra teo e! Ito izao le laona vato nisy nitoto vary teo. Dia ireo, ireo le vato nolalaovin'ilay ankizy vavy kely iny, jereo ange! Dia aiza koa le trano teto ka hein? Mahagaga. Hum, tena zay ary zalahy vao tena resy lahatra.